Makasika izay izy avy amin'ny tranga ao amin'ny faritra Betsiboka izay nitondra ny hevin'ny solombavam-bahoaka ny tsara tanàna, mananambara ary ny tenany fa manana olana eo amin'ny fampandrosoana ny distrika telo ao anatin'ny faritra Betsiboka ho azy anefa tsy tokony hisy ny fanelingelenana amin'ny asan'ny Bianco sy ny fitsarana ao anatin'izay raharaha lehibe ny faritra izay raha ny makasika indrindra ny fampandrosoana an'izay tanàna izay no asiteny. Izay manokana masolombavanay dia tsy tokony hisy ny fanelingelenana andreo mpiasan'ny fitsarana ao tribonaly na ihany koa ny ao Bianco satria efa mazava be ny fanazavana ny entin'andriamatoa talia jeneraly Bianco teo anatrehanay solombavam-bahoaka tao Tsimbazaza fa izay rehetrarehetra manao ny tsy mety sy ny tsy manao ny tsy araka ny tokony ho izy zany dia tsy maintsy enjehan'zareo avokoa. Ka ny anay solombavam-bahoaka zany de hoe aleo hitovy ny fomba atao hoe fitiretiavana ny fomba fanenjehana ny tsy fandaran-dalàna eto Madagasikara indrindra ao amin'ny faritra Betsiboka satria tsy voasambany ihany koa akory teto Madagasikara no nisian'izany hoe olona mandika lalàna ka hoe nenjehana araka lalàna zany. Izay solombavam-bahoaka moa dia anisan'ny hoe mpanao lalàna rahateo ka tsisy varany tsisy dikany ny mahasolombavam-bahoaka anay mampanao lalàna anay raha tsy hoe ajaina izay lalàna zay nataonay zay ary lalàna tokony hoan'ny rehetra fa tsy hoe hoan'ny ampiarina vahoaka madinika ihany na hoe ampiarina amin'ny ambaratongan'olona vitsivitsy ampa ny ambaratongan'olona rehetra zany tokony andraikitra rehetra na ambony io na ambany io a dia tokony hiara zany lalàna zany daolo ka zay zany dia manamafy etiny hoe aleoa mba andray ny andraikiny ireo amin'ny fitsaranareo a aloha ny andray andraiki ny rahateo a ny ao amin'ny Bianco fa matoa izy ireny a manareny ndraiky dia misy ny antony ary eto ihany koa zay dia manome hery mankahery ny vahoaka ihany koa zay atao hoe ny anjadin'ny faseranana ndritra zay fotoana maro zay.